Mbola hijanona any Fianarantsoa ihany isika fa zavatra nitranga androany ihany koa tany Fianarantsoa tany dia nisy lozam-pifamoivozana izay somary nanahirana satria naratrana olona hatrany amin'ny 13. Fiara taxi-brousse anankiray no tapaka hisatra tao an-tampon-tanànan'i Fianarantsoa tao, nidina fidinana avy hatrany dia nifaoka fiara efa mahatratra hatrany amin'ny 7 ary nanapaka ny andrin-jiro ny Jirama mihitsy izany taxi-brousse izany. Hatramin'izao aloha, raha araka ny fantatra dia mbola tsy nisy ny aina nafoy fa dia mbola tsaboina any amin'ny hopitaly ao Fianarantsoa ireo maratra ireo. Entiko hiverina eto Antananarivo indray ianao fa mbola anatin'izay trangam-piarahamonina izay ihany izay zavatra nitranga tety Ankorondrano tamin'ny maraina teo. Tsy inona moa izany fa nisy trano may indray tety amin'ny faritra tety. Raha ny vokatra dia nahatratra 14 ireo tsy manan-kialofana. Araho tsara anie ilay fanadihadiana fa rehefa tonga ny loza sady efa avy nandevina ry zareo no mbola avy nandevina dia tratran'ny lozam-pifamoivozana tonga tany an-trano, mbola may koa ny trano. Araho anie ilay fanadihadiana fa izany no atao hoe série noire hozy ny teny vazaha. Loza tsy misy ohatr'izany. Fianakaviana avy nandevina no niharan'ny lozam-pifamoivoizana teny an-dalana omaly. Tsy nijanona hatreo anefa ny loza, fa tamin'ny 4 maraina dia nirehitra ny trano ka tsy nisy noraisina avokoa ny entana tao anatiny hatramin'ny vilany ataina. Nentim-boan'ilay afo izany izay nitsoka jiro alina satria tonga avy nandevina izay, dia izay ary tsy namasaka hanina intsony fa nivadika voan'ny accident teny am-pandevenana. Dia avy eo izay natory dia taty amin'ny zoron-trano taty an-tongotray no nisy afo nilelaka dia mamay be ny tongotray dia izay ireny no nahatonga an'ilay afo hoe may ny trano dia nihoraka. Dia zanako ary natsipiko teo an-tokotany ny lehilahy kely farany fa ny roa mbo nahatsiaro ny fo. Noho ny havizanana ka rendriky ny torimaso ireo niharam-boina no niteraka ny loza. Ny andro rahateo nandrivotra ary ny trano vita amin'ny hazo ka izay no nampitatra ny afo, raha ny fanazavana nentin'ny sefo fokontany teny an-toerana. Tsy misy kosa ny entana azo noraisina. Zavatra nitranga tao anatin'ilay tokantrano nirehatra moa izany dia raha ny tatitra henonay tamin'ireo komitim-pokontany dia afo lakozia. Afo lakozia tsy maty izany no nahatonga ny trano nirehatra tamin'ny tokantrano anankiray. Ka ireto trano hazo ireto moa izany trano hazo anankitelo izay mifanakaiky. Dia misy koa ireo trano hazo mifanila aminazy ireo. Dia mba tsy hitaran'ilay afo efa nirehatra be izany dia tsy maintsy voatery niravana ny trano hazo anankiray. Fa ity trano hazo ity izany no tena hoe nirehatra tanteraka noho ny hoe rivotra be izany dia tsy maintsy hoe nirehatra be teto ilay izy. Teo amin'ny tamin'ny 4 latsaka teo izany nanomboka nirehetan'ny afo. Dia tao amin'ilay tokantrano nitomboan'ny afo ve nisy olona tao sa? Nisy olona tao anatin'ilay nitomboan'ny afo fa ao anatin'izany divaray izany moa izany tsy maintsy hoe revo-tory e. Fananganana trano lay ho an'ireo traboina no laharam-pahamehana, raha ny nambaran'ny sefo fokontany hatrany. Marihina fa fianakaviana sahirana avokoa ireo niharam-boina ireo.